Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Ikalakely. Nosoratan'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Hovelominy Salohy. Vanintsoa. Anjariliva. Onimihaja Nirina. Miaraka amin'i Nirina Rochelle. Le Mec. Ary Tahina Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa. Oh Vonimbola, efa mba nahazo kitay ve nareo e? Eny e, efa avy naka tany koa ary zay ko. De inona zany ny andrahoana ry dada? Hum, io ambina mangahazo io atao e. Tsy misy vola amidy vary tsika anio ko. Mangahazo kely be io ve de ho ampy antsika e? Sao dia adinonareo ara hoe 12 ny antsika e? Ee, ka tsy misy ko atao ahoana ary? Tany mena moa ve hirehitra anaka? Ah, mazana be koa le maitso ahitra ka. Hmm. Omaly ve efa zara raha homana. Anio koa mbola milehitra mangahazo be irony. Fa manina nefa raha mitrosa vary ery an-dry Razamaria e? Dintina tsara hoe e! Mba mitenena tsara ndry ko a! Vary arapaka atao trosa? Ka tsy misy hoe ko! Aa, tsy mety e! Mahamenatr'olona izany. En plus, aty aza mbola misy trosa be dia be ko. Tediavinao enjehiny amin'ny vatan-kazo tahaka an'ilay tamin'iny nga a! Fa ianao ity an! Hiapaka koa tamin'iny ka! Dada sy Jean Marie nefa mifanenjika eraky ny tsena. Moa zaza milalao va re? Eh eh, mahareniny eo ny riko e. Efa saika afaka hatramin'ny aiko mbola imezan-driko ihany ako. Mm, zaza. Ka ny anarany tena gaigy e. Tadidiko koa ilay nifanenjika tamin'ny antso be iny a. Iza tokotra moa iny? Ingahy Bernard. Mhm. Eh, eh, Atengena amin'izay io mangahazo io ka. Lany ho an'ny riko manty ty le izy ko. Zavatra kely efa tsisy loharana io mbola leranareo manta ihany. Nareo aza manova resaka kalongany a. Mm. Nahoana moa nareo ty no dia enjehan'ny olona foana e? Aha, marenina tery a. Mpanenjika toa zoro afara ozy ry lerony zay. Inona akory. Tsy raha vola lanintsika tato an-drano ny anenjehan'ireny anareo. Trosan-doka amin'ity resaka adin'akoho no anaovan'ny olona anareo aza lambo eo. Aha, aferan'olon-dehibe tsy idiran'ny ankizy e. Akombony tery ny vavan'ilay petakorona ity. Anareo aloha dia mbola ho doran'ny olona velona amin'io hagegenareo io a. Mamy io efa hila ho faty ny vavam-bahoaka rehefa eny an-tsena. Tsy misy tsy manan-trosa aminareo mihitsy ny mpivarotra rehetra rehetra. Sady ilokanareo daholo na karatra na dôny. Ze azo ilokana. Amin'io nefa dia tsy maharesy akory fa dia resy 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 lava. Aha. Ty zaza ty mbola mantsamantsana ihany. Velesiko amin'ity vata-kitay ity ianao raha mbola miteny eo a. Eny ho'ahy e! Rehefa niray fokontany ve moa ny nikaon-doha amin'ny famongorana anareo tsy ho tonga saina aiza nareo? Ingahy Prezy efa niteny hoe atsofony ao anaty gony hono dia avalany rano nareo raha mbola ahitany olana eo foana. Aa, aleoko miala fa vavan'ity zaza ity manoatra noho ireny samborera vaky ireny ka. Kobokobomy marina ve ry nga Zefa ô? Hum, Zefa, Zefa fahatany. Raha tsy zanako ndriko efa nalefako antoka tamin'ny loka. Fa iza moa ny anaranareo arany e? Jean Paul? Isy? Nareo ihany nge mampahory amin'ny mamy eo e. Aleo aho haka rano fa tsy variana teto fotsiny. Hum, any dia lozy mamoa voanjobory sy tsaramaso any. Aza miverina raha tsy efa adin'ny efatra. Ahoana koa reto voaparasy kely reto ry Ingahy Zefa a! Aa! Za io koa ary tena kivy tanteraka ko! Asa inona loatra no nahazo tamin'ity volana ity? Tena tsy zarizary kely daholo reto vokatra ko! Reto ve tsy hamono antoka anah fotsiny an! Jereo reto izy tena mahadinika loatra! Eh eh! Tsy de nisy orana firy e! Zay no olana ko! Maina loatra koa ny tany ka tsy de nahazo aina tsara ny voly. Zao le mandreraka anah a! Voatery hijery eny amin'ingahy Rasedy aho zao. Ataoko inona koa reto zavatra madinika kely reto? Aa, aza de manao an'io ianao Rapanarivo a! Raha tsy alainao ireo de iza indray no mba handray an'ireo? Ianao irery ange no mpanangom-bokatra mba mpaka ny eto aminay e! Ka ny anareo kosa ve tena madinika loatra ko? Ka afaka mifanamboatra ny vidiny ange tsika e! Hainao ihany fa efa tena sahirana izay ety ko! Hum! Raha izay indray aloha dia tsy tiako varotra. Meo amin'ny antsasabidy ary ny vokatra ao. Ao fa raisiko daholo ireo rehetra ireo. Mila ampiasaina ny politika. Vokatra normal ihany ireo. Mody ambaniana faran'izay zokiny dia mamotsitra le zefalahy ty. Hein! Olona mambam-bola io. Inona koa izy no sahirana eo. Laniny amin'ny loka fotsiny ny vola azo eo. Raha alefa amin'ny loka ihany ve tsy aleo ve mba ho anah? Maty aho dada. Tena hoe ny antsasany moa. Aa, zay no asahiko an'ireo e! Asakasakareo ihany io. Tch, ary mba aza maharikoriko raha zefa ny roram-parakinareo asio reglage-ny an! Aiza kofehina hatramin'ny kiraronay an! Azafady aza e! Tena fatiantoka io za antsasabidy a! Ataovy moa ze ifanarahana e! Zavatra tsaratsara ery eo ko izy madinika fotsiny. Andanin'ny lerako ianao. Ny fotoana ange rangahy ty vidiana lafo e! Ary aleo ary aloha hiresaka kely amin'i ramatoa vadiko aho e! Izy tsinona tsy azo ivalozana raha resa-bola ko tsy omeny lamba eo aho raha alina ka no. Enao koa de tena zefa mihitsy ka! Ze lamba avy ve rangaha ty? Mba omeo lamosina koa izy de vita ny kabary e! Ee e! Hainao ka no ny alina ange mangatsiaka e! Ss! De manaova chiffre quatre fotsiny de mafana e! Atory avy tony mbola sahirana betsy. Aa, kabary lava fa ndeha lanjaina ireto izy de hita eo zay ifanarahana. Ary haingana ianao fa manjary tratra alina aty zay. Eh, ndao ary moa e. Tapaka sahady ve? Shh! Le délestage kosa rangahy manimba manjana a! Jereo ny olona lasa tafo-bozaka. Tsy tapaka io fa nitsoahako ny prise e! Eo no minainaina eo. Tsy misy resahana tsinona ko. Fa lanin'ny kiraro tany indray nga nareo e? Sa voadonan'ny latabatra ny ankihibe anareo gauche no aty no mandrivotra? Humm e! Mbola olana goavana kokoa noho izany problème rehetra izany. Misy inona indray ary e? Sa notsongoin'i Beradala indray nareo? Humm! Mahaletra ahy koa ty ndry ka! Humm! Marenina aloha. Tsy misy andaharana mihitsiny. Ny eo tsy tapitra, ny eo misesika ihany. Tsa. Ok, d'accord. Mitodika any aminareo ary ny mason'izao tontolo izao e. Forme grave, mihosona ao Zanahary be. Tena tsy azo idirana ao aminy ao. De de quoi j'entre? Hein, adala angaha ty ndry? Dadanareo nge ka rahariva no tonga e. De midemerdiava aloha olona zany ko. Iza no tadiavinareo hievoka bomba crimogène eo? Sa nareo te ho tapa-doha? Aiza ny hamoronako olona? Reny misy olona ataonareo rokalika? Tsa! Nareo no sarotra kanina teo ko. Vary masaka avy rangaha ko mampimenomenona anareo. Tsy laitra kosa aloha akia ny ataon'ilay kiala vavy iny a! Miasa mihinam-bary fotsiny. Teto be indray ve ny botrabotra lavitra noho ny patron? Hum, aza ilaozan-dry mihanihany fiainana eo koa e! Ahoana aloha ny solution rapide amin'izao? Iza ny antsoina vetivety? Ny antsoina ange betsaka e! Misy vola fotsiny ve aloha any e? Bobo be manko izany manadio olona mihosina izany. Mandehana akia jereo haingana. Tsy maninona na ohatrinona na ohatrinona. Raha mihanahana eo ange ndry, marina tsy ataon'i dadanareo fandrehetan'afo io volon-dohan-dry io. Tsa, ko raha tsy tezitra ko. Hum, ndao ary. Andramo ka izahao ny hatezeran'izany Rapanarivo izany. Hum, olona faran'izay tsy azo adalaina iny a! Surtout momba ny reniny. Aleo tonga dia alamina aloha izay azo alamina. Andana hoa jereo olona! Lozan-dry miboretaka sahala ny vomanga ratsy nahandro eo. Aa, aleo kosa aloha mba vitaiko ny voloko ka. Sao kosa ve no entiko any? Lazain'ny olona fa nisy matotoa diso lalana eo aho. Hum, ao akia aloha fadipatory dia avy eo ndry manao azy miadana. Efa an-dalana ange hoa dadanareo e! Hum, eny ary e! Ray misakely fotsiny aloha. Dia jejojejo ary ndry any a! Sao any indray dia milona any, lozana miondrika eraky ny fripy any. Amin'ity ala mikitroka be ity ve? Raha tsy ny vola benao aloha Rampanarivo a, tsy mba nanambady anao aho e. Jerety izy, misonanika sahala amin'inona. Amin'io misalapadapatra mahaletra. Hum, ny vava misokatra ho misotro be anankiroa. Lava korona, raha voanjobory efatra aza ve ho tsy tafasisika ao avokoa? Miaraka amin'le nify e! Hum! Reo moa sisa zany ny solontena. Tena hoe trimo be nouveau modèle. Mba marina moa? Hum! Iny fa mipetahan'ny lalitra ilay tapikandrina midadasika. Lalitra tsisy jiro koa tony. Manapaka vilia tsy. Ny anareo angamba efa tsy ny lanitra fahafito intsony no tsidihana fa ny lanitra faharoapolo mihitsy ko. Aiza ko andro atoandro be nanary io ve raolona dia miesona ohatran'izao? Zaza adalainao kely ah! Fotoanan'ny lasesta zao, mila maka aninga andriana an! Inona fotsiny no maha mpanakarena anah raha tsy mba hanao lasesta ah! Dia eson'ny mahantra nareo hoe torimaso no itovizana amin'ny mpanakarena ko! Sady le fomba fatorinareo a! Fatorin'olona tsy afaka mihitsy. Hay misy style koa ny mpanakarena rehefa matory e! Za ve mahalala? Mba manaova fatory maotimaotina fa tsy adala mahazo fandriana e! Hum, resaka tsy misy mitondra makaiza izany. Tiako tenenina anao hoe ijereo olona any ambanivohitr'i Fianara any aloha. Tena manahirana le manakarama olona eto amintsika eto ka! Iza no olona zoto hiakatra aty? Tsy vao miakatra herinandro dia koretaka hiverina? Raha reny vavanareo sahala amin'ny antsy maranitra ireny aloha tsy hahatamana olona mandrakizay. Ka mamanareo ihany ange no maha be service be eo e! Izy no tsy mahatamana ankizy firy ato. Manoatra noho ny mitaiza zaza amam-bolana. Aiza ko sady fahanana, diovina, kopakopahana rehefa mafana. Hum, empaka ihany ny olona ka. Ka alohan'ny hidiran'ilay olona ato dia efa mazava tsara ny asany e. Ianao no manao fitondran'ny rasoherina ka rariny loatra ilay olona raha miala ilany avokoa. Tsy hihaino ny kabarinao ny ijoroako eto e. Mila asa izay vahoaka. Ijereo tambanivohitra any aloha an. Zay karama no tonga de raisao any. Sady ingara-mpanarivo koa ve any ambanivohitra be any tsy ho to tena e? Raha manaiky nareo fa hanaja ny zo fototra rehetra ananan'ny mpanampy an-trano a, dia hijery aho. Aza fanandevozana kosa ve no andaozany ny tanindrazany sy ireo ray aman-dreniny tsy aleony milaitra balahazo? Hum, nareo koa ty toa tsemboka lohan'ny mievoka. Marina raha tsy katolika lohan'ny papa. Rehefa tsy hitady ianao dia mamanareo ihany ny hosonao a! Nareo mianaka moa zany hanao inona fotsiny tsy mba hikarakara azy e? Sa asa be le famoasana voanjobory sy fanaovana tiktok? Toa sady tsy hitako hoe hira sa andihy nefa miedinedina eraky ny trano fotsiny. Aiza ny hahavitako an'izany rehetra izany e? Fandrahoan-kanina etsy andaniny, fampiriman-trano tsy tenenina intsony. Sao heverinao manana tanana efatra ary aho? Sa ny fahitanao ahy ohatrin'ny ombin-tsarety? Le omby efa hitako taratra fa le sarety mbola vao amboarina angambako. Ô Rapiera a! Ô Rapiera a! Aiza ihany ary tsy ianao e? Iza koa ary izany diso adiresy amin'ny andro alina izany? Oay re e! Vonjeo ô! Malaky tao ianao e! Hay le Razefa indray izany! Mety avy nenjehan'ny mpamosavy avy any dia ato no manakotaba. Hum! Mba mpamosavy midorororo koa izany ko! Razefa ve dia tsy ho tratra? Orpery a! Mahatory maty ve nareo e? Efa hila hipitika ny tolam-baravarana mbola tsy taitra ihany. Efa ho avy e! Zao ny vokatry ny fihinananareo mangahazo be loatra. Ha! Efa dom-baravarana manao totoafo tahaka izany mbola miesona ihany. Raha zany mpangalatra asa fotsiny a! Es! Ka raha tsy mpangalatra adala izy no hakatiko, inona no alainy ato? Raha tsy hoe hanolana ahy fotsiny angamba! Inona kely hoe? Tena vehivavy janga! Ha! Izy indray no midongy olana. Midongy olana ahoana? Eny e! Mety mpangalatra adala tokoa angamba izy ka hanolana vavy antitra ko. Fero tany ity vava a! Inona izao no nahazo anao tany? Manao rodorodon'ny be tanimbary amin'ny andro alina. Nahoana raha nijanona tany? Amin'izay mba mampihena ny kapoakanay. Tsy ahoanao izany aho raha maty nodarohan'ny olona tany e? Ee, adalako ve moa e? Sa ny fitadiavana kosa? Alà aloha i Meka. Enao sy ny fitiavan-doka anao no mahatamana anao any k'inona indray? Hum, aiza ze mba anjara sakafoko e! Aleo aho homana de andry avy eo. Raha ny vavanao na ho zairina amin'ny kofehin'omby aza io hikombona. Ee, ianao moa nga namela vola nikeo? Noana mafy ny zanakao dia nilerany daholo. Ndry, ndro nahita ny maizina ohatran'ny biscuit voahitsaky ny bildozer aho zany. Rehefa tsy hay koa le oha-pitenenana dia maninona anefa raha tsy miteny e? Ee, zay ny oha-pitenenana tiako hitenenana azy dia zay. Ce que j'aime koa fa tsy ce que j'aime antsika. Efa dodo blanche ny olona mbola latsaina ihany. Aiza ilay Razefandoza iny? Ataoko mahalala tsara ianao androany. Ohatra e! Inona eny aminao sisa no tsy haiko rahavako? Pery koa mody adala a! Hay moa izany ny anton'ny tsy hivoahan'ilay rangahy ty ny trano mitsoaka trosan'olona? Nendry leroa ny trosa efa hita fa trosa tsy ho azoko mbola isisihany takiana ihany ko. Mangina teo! Iza moa no miteny anao hoe ataovy antoka amin'ny loka ny sarety sy ny omby? Efa reo ve sisa ry le maivan-doha ty no mba mitsangana de mbola atao kinanga ihany a! An? Za ny any ihany fotsiny ry leroa no mandray resaka serré be ko! Inona ary no ataoko amzany hoy ianao ka? Fa ianao ty ve zany ry zefa de tena zefatra any amin'ny tsinay maintinao mihitsy a! Ka vono vorona ny an'ireny e! Ee, ka vono vorona amin'ny ahoana? Ahoana koa no ahasahiany haka an'ireo ao? Ianao? Aza mikoropaka amin'izany hoa. Ee, fa heverinao fa zefa tahaka anao daholo mantsy ny olona ka hanaiky rebirebenao amin'ny resaka tsy manjary a! Henoinao tsara, efa nanao vava ry zareo, miomàna ianao. Hum! Le izy nge raha ianao no vonoiny ho faty any tsy ahoako e! Zay vady aman-janakao no anaovan-dry zareo vava ratsy. Pery a! Tsy mampaninona anao tokoa ve aho raha maty e? Nenao sitrapon'ny te hiloka e! Nahoana raha ny taovanao no amidy rehefa tsy mahita atao antoka amin'ny loko ianao? Tsy ny ombin-tsarety ihany mba fivelomanay no nisekosekoana any. Aza dia manao an'io moa e! Aa, izy amin'io mazoto miteraka, nefa miraviravy tanana amin'ny fitadiavana. Ny hany mba hivelomanay indray no nataony antoka tamin'ny hadalany. Tsy mahafinaritra anao ary ve no mijery an'ireo taranakitsika ireo e? Raha tsy mampigadra mamono olona, efa nipotseriko teo ny voamaso be an'ity. Ry. Nitrobarako tamin'ny bararata ny fotrany. Avy eo dia nesoriko tsirairay ireo ratsan-tongotra sakamalao be ireo. Loza. Vita izany vao dorako amin'ny lasantsy tsy hisy hiangana intsony. Ah, ah, Pierre a! Dia sahanao ve e? Maty aho ry havako ô! Regleo malaky ny volan'olona raha tsy te hahita loza ianao e! Ze ataonao any tsy ahoako na hivaro-tena aza ianao. Ny ombin-tsaretiko a! Tsy mihetsika eo izany! Dry, taiza koa no nisy lehilahy hivaro-tena fa ianao koa ô? Tsy rarahako fa mialà teo fa velesiko amin'ity boireau ity e! Ataovy eo ihany. Aa, aleo aho hiasa sao ho trobaky ny bararata eo tokoa ka. Oh ry mama a! Efa marenareo moa ny vaovao? Hoe misy inona ary nao? Mandeha be ny feo a! Hoe? Misy milaza hoe nanao vava ratsy hono Ingahibe hoe rehefa tsy voalohan'i Dada ny volany dia alainy an-keriny hono Perety ataony vato kely. Ah ndray akia! Tena marina ve izany ry Vonimbola a? Tsika hono sarotra ifanarahana moramora dia ataony an-terisetra ange e! Ndre ikahiko ianao ô! Toa hoe vola aman-tapitrisany ange hono izy izany e! Ah! Na hono ombin-tsarety a, na perety. Loza inona re ty ry lanitro? Zany e! Ombin-tsarety mba hany fananana kosa ve akia no atolotra ambongadiny any a? Nefa raha tsy omena zany io dia ny zanako vavimatoa no hosorona. Hum! Inona koa no hain'ny perety amin'ny manambady? Manasa ankilaoty aza ary nao tsy vitany ko hoe hanambady. Zaza bodo tsy mahay zavatra iny. Tereo re dada anefa an'izany tapitrisa be an'olona izany a! Ka ho efainy amin'inona ary e? Ndriko koa sahala ny vahiny amin'ny dadanareo. Olona tsy kitay tsy vary maina iny ve ry nao a? Mahale hatrany ny mieritreritra azy, mbô marina e! Ry dada koa izany dia andrasana ho hendry vao memy sary adala. Ka nahoana ary hoa ry mama raha hoe izy no alefa atao sorona ny angabe? Ho atao angabe inona koa fa ty ndry koa ry nao? Sa ho ataon'ny mpanala ny voly fotsiny? Aa, atao mpitata-rangano. Eh, empaka loatra amin'ny hadalana iny rangahy iny aho retsy a. Ny tanimbary be efa nafoy noho io resaka loka io. Ireo tantsaha vitsivitsy tsy tenenina intsony. Raha azoko nalefa sesitany io a, na alefako, soa fa vady niterahako zaza folo. Ah, reo aza mbola tsy ampy ko. Ndry. Ampio efatra dia feno tsara e. Mahareny ny ao Koto ndry a. Nareo aza efa hila hihinam-potaka ko mbola s. Esie. Inona vaovao anareo aty ry ingahy Razefa? Ah, salama ingahy Andriana. Elaela izy izany e. Aiza izay vokatra? Toa lozanareo manisa vitsika fotsiny e! An! Sa mandany ny azo aloha? Mbô miangatra ity ianao. Ato aza ny arapaka tsy misy ko. Manana olana goavana aho io a! Zany ve? Ie. Za io koa a, misy zavatra saika iangaviako anao. Teneno aloha ny anao. Ka ny ahy tena olana goavana be le piroblème ka no. Inona izao e! Aa, tonga de le izy tantaraina ka. Lasa mivadika globe hafa mihitsy manko tsika raha mbola mamoaka voambolana hafa eo ianao. Humm, tsy izany fa mila vola be aho io e! Nisy naka an-keriny ny zanako vavimatoa. Ohatry e! Mahagaga koa zany mpaka an-keriny aty aminareo zany a! De olona ohatranao zao ve no angalany vola be? Toa manao eritreritra ngidina akory lerony zany a! Mba ampio aho re ry Ingahy Andriana, tsy manana n'iza n'iza hitarainana aho. Hum, de vola ohatrinona anefa izany takian'ny olona aminao izany? Hum, vola roa tapitrisa be izao. Na amidiko hatramin'ny volon-dohako aza ve rangaha ty de aiza no ahitako an'izany vola be izany a? Inona koa ny volonareo azo amidy eo e? Nareo ary ty solako, reo ve tsy azo isaina? De mandatsa sisa nareo ry ingahy Andriana ko. Aza de mampime rangaha ty a! Ny mahagaga anah koa hoe efa zao ny fahatranareo de mbola misy sahy mitaky onitra amina tapitrisa takan'izany nareo. Sao kosa ary sera hafa izany e, hein? Mety hoe trosan-doka ohatra. Efa be ihany manko izay resaka henoko izay a. Ah, aiza kosa re, ko raha tsy de efa maty eritreritra ka no. Ka misimisy ihany izany vola izany a. Manahirana ny hampindrana anareo an'izany. Amin'ny fomba ahoana koa ny hamerenanareo an'ilay izy? Ka alana ao amin'ny vidim-bokatra re ko ianao sy Perline vadiko no hifanaraka amin'izay fotoana izay ko tena mbô miangavy re tompoko ô! Aa! Tsy manana valin-teny ho anao izao dia izao aho aloha. Aleo aho handinika tsara. Mbola misy tapa-bolana aho no aty ka misy andinihako tsara izay. Rehefa maka vokatra ao aminareo aho an, dia miresaka tsara tsika. Hum, ndao ary moko. Zay ary aloha e, andeha ho eny Avaratsena aho. De zay sy zay ary no azoko anampiana anareo. Za tsy manery anareo akory sanatria a. Raha tsy mety aminareo tsy asiantsika olana. Azonareo atao koa ny mandroso vahaolana ohatra. De atao ahoana re zany e? Ah, Eny hoa, ahoana tsara moa izy teo? Afaka mba averina ao hatramin'ny voalohany ve? Ty koa tena zefa marina, resaka mazava tsara izany! Tch! Ingahy rainy ve moa gaga e! Mahita manondrana foana. Efa million amin'io ny resaka mbola midonàka ihany. Raha tsy ianao aza no teto, mbô marina ara nanao fifanarahana tamin'ingahy io aho. Olona tsy mikatona loha malemy! Tsy hitanao ve hoe ny tapik'andriny indray no mamiratra alohan'ny ho aviny? Aleo ary averiko indray e! Mamerina indroa ny manan'ny antitra. Somary fitipitiany kosa. Zao le izy. Omeko an'le vola nareo a, fa misy endrika roa hamerenanareo anazy. Hoe ahoana? Ny iray oneranareo amin'ny vidim-bokatra, izany hoe lanjaina ny vokatro ka esoriko tsikelikely amin'izay ny volako. Rehefa mankaty aho izany dia tsy mandoa vola intsony fa tonga dia mandray vonona fotsiny. Ny hevitra iray kosa dia ity. Ee. Hum, mitady olona izahay a hikarakara ny reniko malemy. Izy moa efa antitra ary tsy mahavita n'inon'inona intsony, sao mba misy zanakareo ho afaka karamaiko. Amin'izay fotoana izay koa dia esorina amin'ny karaman'io zaza io isam-bolana ilay vola. Ka mety ohatrinona eo moa izany no anaramanao an'ilay zanakay vavy raha izany e? Firy taona no anefany ny volanao? Sao manko Koto Zafy ihany no alehako sisiko o! Eny tokoa, mahaliana ahy ny amin'iny. Vao resa-bola dia tafiditra be foana. Jereo misokatra tsara ny ravin-tsofiny. Nareo mivady koa zato. Ka zany mihitsy ko. Omeko iray tsy isam-bolana izy e. Zany hoe 20 volana eo izy zany no manefa an'le roa tapitrisa. Ay, mba vetivety ihany kosa ka no. Paha mora amin'ny rain'le tsy misy saina ity ery le resaka. Ianao angaha ndeha hanao boton'olona any ka hoe vetivety aho vetivety. Tsy hainao akory ny asa miandry azy amin'izany. Zazakely tsy mahay ze atsimo sy avaratra, alefa hitady vola ary amin'ny kilomètre ze m'en fous ary. Pierre koa Inona ary ity misafoapoaka be ity e? Ao hamafao kely aloha ny roram-parakinao. Somary tapeno kely ny vavanao rehefa mitefotefona fa maka any amin'ny andriana daholo ny vovoka any. Ee! Mivoana ny resaka fa ny raharaha ataony hozy ahy dia araka ny efa noteneniko tery aloha tery hoe hikarakara ny reniko. Manadio anazy, mamafa ny malotony, zay kosa tonga dia tsoriko a! Ay! Humm, mamana sakafo anazy, mihogo ny volony, dia manadio ny efitra misy anazy. Dia manasa lamba sy ny sisa e! Reo no tena rarahany dia ny irakiraka madinidinika. Tsy mahandro sakafo izany sa manao akory? Aa, ny vadiko no manao ny sakafonay ka. Ny fitaovana ao aminay koa mety na ny mampiasa azy aza mety tsy ho hainy. Izay rehetra mahakasika ilay renikany no anazy. Ny ambin'izay ataon'ilay vadiko daholo. Hay kosa ee! Aa, raha mazava tsara ohatran'izany indray nge tsy olana e! Miteny an'ireo fitaovana ireo ianao, ireo zanako ireo ange teto rano farany lasa lavitra ka sao manko. Azoko tsara izany e, tsy hampanao azy izay tsy hainy aho. Izay indrindra mantsy. Ein, sao vao mainka hanimba zavatra ka hitan-doza. Nareo aza manahy, olona hikarakara ny reniko tsy hanaovako toetra tsy zaka. Tena marina ny anao. Ie, za koa miaka-midina ety foana isam-bolana de ataoko mifampiantso sy ny sisa nareo e. Hay kosa. Zao anefa, zao, Manana safidy malalaka nareo, tsy manery anareo aho. Raha tsy mety izany dia afaka mifanaraka amin'ny vidim-bokatra an! Mba hijerevo olona fotsiny aho entiko hanampy ahy amin'ilay reniko. Ny karamany dia izay ihany tsy miova, ray hetsy. Ka aleo ary aloha izay hifandinika e! Ny ankizy ihany moa no erany e! Eny hoa. Ety aho mananketo aminao nefa tonga any izy telo andro dia mitomany hiverina, hanahirana anao any fotsiny. Le resaka vidim-bokatra eh tsy mety iny hevitra iny satria io ange no haniko hohaninay e! Raha ny efa natrosa io tahaka ny tsy mety ka no. Eh, marina tokoa izay e! Resaho tsara aloha izy a, dia rehefa tena tapa-kevitra izy dia roso izay. Tonga izy dia miaraka amiko mody amin'ny alahady raha tena mazoto. Fa izy ity nga ry ingahy Andriana tsy mety ho ataoko a! Tahaky ny be vola ihany manko ka no. Tsy mety! Vehivavy no mety! Ahoana koa no anadiovanao ny reniko e? Isy, ataon'ny olona inona koa badrahodra be io e! Hanamaro isa ny adalany fotsiny e! Ee, Pierre koa o! Malahelo aho hoe de. Tena mampime anah nareo mivady reto ka! Aleo hijereko asa mifanaraka amin'ity toe-batanao ity ihany ianao dia mifampiresaka tsika. Raha ny marina tokoa aloha tokony ianao mihitsy no manefa ny trosanao e! Saingy asam-behivavy ity dia tsy mety e! Zany mihitsy nge e! Zao rangaha tiako ireo voatavo kely tsy mifandraka kely ireo no ndeha handao ny ray aman-dreniny nefa izy voatavo mota aloha misalegy miloka fotsiny Mba halako zao o! Raha Perret io hum, anahiran'olona any Antananarivo any io mbô marina e! Eto aza izy mbola manao tantara vato, inona no hain'io any? Eh, nahoana raha i Vonimbola no alefa e? Iny manko mbô fetsifetsy. Ataoko Vonimbola mba afaka anticiper ihany e! Andeha ho aiza izany ry dada? Zazakely io ve dia hahasaraka antsika e? Herinandro dia mitomany hiverina, hanahiran'olona any io. Hum, Ataoko izy aza efa niala teto amam-bolana le nanao vary tany Ambositra, maninona izy no tsy nidongy niverina tamin'ireny? Fa andeha ho aiza hoeko? Zany izy aza hoe amam-bolana ko, ty nge roa taona be izao e! Hum, ianao koa no tsy mahasaraka an'le ankiziko tako bilany mipoaka. Andeha ho aiza hoa? Nareo nama tena tafondro vava ray trano ka! Tsy misy mihaino mihitsy aho. Ho any Antananarivo e! De ahoana, mazoto ve ianao? Hiasa any amin'ingahy Rapanarivo mpaka vokatra eto iny? Any no mipetraka any mandritry ny roa taona fotsiny? Dia efa diniho tsara e! Sao hitetateta ka hoe tonga any vao hitomany hiverina. Izay indrindra. Sady tsy mandray karama fa manefa ny trosan-dokan'ny rainareo. Humm, aza de manao an'io moa ry Pierre a! Efa omen'i Rapanarivo anay mialoha manko ny karamanao e! Humm, aza manahy fa raharaha tsy mahafaty akory ny any e! Jereo dia amporisihany ery le zaza, tena adala mihitsy hein! Andeha aho ko! Zara mazoto ko! Ah! Ie! Leo an'le problème ato koa aho ka! Leo miletra mangahazo. Ee, lavitra be ange izao Antananarivo izao e! Sady any an, voakitihan'ny lehilahy ianao dia bevoka. Hein, aza dia miteniteny foana re ianao e! Any ianao mihinana henakisoa miletra vary iray vilia ko. Dia olona tsy misy fo mihitsy ianao ity Razefa mba marina moa o! Ahoana ka? Tsy mba miotakotaka ny fonao, zaza tsy mahalala nininin'io. Eh eh, izy aza efa miteny fa mazoto ko. Andeha tapitra. Ao, mandrosoa ianao anaka. Zao ny aty aminay. Ah, tonga soa ny vadiko. Tratra soa nareo aty. Manahoana? Salama daholo. Salama ka. Mamizay manao ahoana? Izy ty kala kely ty. Quatre mitaiza indray izao io notsimponinao io e! Jerety izy! Hum! Mahamofona dain! Hum! Tsy misy iray segondra ny gadonan'le zaza efa anaovanao vava tsy ambina sahady an! Io kala kely io no hanampy antsika amin'ny fikarakarana an'i mama. Averiko kely, fikarakarana an'i mama. Tsy misy mihitsy tao anatin'izay teniko izay hoe manasa lambantsika izy, na koa hoe mikosika an'ity trano ity. Ifandrimbonanareo ny manao an'izany. Izy mikarakara an'i mama ihany. Ataoko mazava tsara izay teniko izay a! Ô ry dada! Ahoana e? Inona ny angalana kiala kely botity kely ohatran'io e? Naninona raha olona tonga dia mahavita ny asa rehetra izao no nalaina? Ohatra e! Dia madame Harilalao hanao défilé de mode eraky Behoririka sy Analakely e! Ny fikarakarana an'i mama no mampiorakoraka anao io. Io ny solution rapide. Enao ty koa tena tsy azoko mihitsy ka. Marina e. Aa, andeha tsika sy ianao hiakatra ho any amin'i mama. Anomanako an'izay tsy ilainao intsony io zaza io hisoloany. Asaiko midio manko izy avy eo. Voaray e. Ndry indray ry kala kely dia tsy misy hoe mikarakara ny Zanahary be izany fotsiny a. Toute option ndry matoa miditra ato. Tsy adalaina an. Orikala kely a! Rehefa avy manadio an'i Zanahary be ndry an, dia midina manasa vilia aty ambany. Koseho ataovy mangirana tsara daholo ireo vilany ireo an! Haingakaingana manao an'izay! Fa mba taiza koa ary neny nahita an'i dadan'ity tapak'amponga demi personne kely ity an? Ka zara re tsy mba gaga ko! Jereo nge ity izy e! Io ve tsy taranaka vazimba? Sady farak'izay donto! Mbola tairina amin'ny maraina. Inona hozy ndry? Mbola mamany am-pandriana koa ambonin'izay. Tena hoe tsy ampy problème dia nahita tsika. Sady folo hafatra mihitsy Rabainina omaly hoe tsy manao afa-tsy Zanahary be hono io. Tsy misy eo a! Ampanasako lamba aza io zao. Mitady olona aza ve teo natao dia zara aza misy an'io. Ny olana aminy hoa ilay izy misy retard e! Tena miramina be tsisy ohatran'izany. Io ve no hampanasanareo an'ireo vilia be dia be ireo tsy amin'ny herinandro ireo vao ho vitany? Izy e! Folahana ry anona, aiza no tsy ho zatra eo io? Mipetraka ndry dia mijery, aleo hanaovan-dRasoherina azy. Zay ary bebe vao tafakatra. Nangina rery tato ianao o. Varavarankely? Andraso ary fa vahako raha mafana ianao e. Ary eo amin'izay dioviko ny tarehanao. Ah, soa fa vitako maraina ny vatanao. Manam-bahiny hono ramatoa kely laingo dia mbola nanadio ny tranony aho. Ah, reraka ihany aho zandry bebe a. Enao tena tsy mandreraka anah fa ty vinanto vavinao sy ny zanany no mampijaly olona. Nefa ange dia efa nifanarahana tsara hoe enao ny anjara asako e. Zao ka vao tsy eo ramose, kiala kely ah, kiala kely ah. Zany raha misy tany ipetrahana ianao ah. Nahasahy ny bebe mangina aho dia natapiny teo an-tratrany ny lohako. Dia nisafosafony ny tarehako. Hotroro moramora ery ny lohako. Raha ity bebe ity aloha dia Andriamanitra no mahatahotra e. Tena tia be anah izy. Za koa aloha tena tia azy e. Noho izy no ijanonako ato fa raha tsy za angambany e. Ha! Noho ny halozana izy mianak'ireo manko no nampalemy azy tahaka izao. Sady nahatapaka lalan-dramadinika azy ka tsy ahafahany miteny intsony. Mahavita manoratra ihany izy na dia somary saro-bakiana aza aloha e. Amin'ny soratra na baiko moa no nifandraisanay mianaka. Rehefa mivoaka izy mianaka dia hampianarin'i bebe manoratra na manisa na koa hoe mamaky teny. Be dia be ny fahalalana azoko taminy kosa aloha e. Soa aho fa mahay baiko moana. Mora amiko ny mandray an'izay tiany lazainy. Tsy dia malahelo an'i mama firy aho rehefa mahazo tambitamby amin'i bebe tahaka an'izao. Kiala kely a! Ô ry kiala kely a! Kiala kely a! Midina amin'izay aty! Ary malakilaky fa za koa haniraka. Miandry anah service-ko ry bebe a! Lozako kely aloha ianao a! Ah! Saika renoka teto ary ny izy kely. Andeha vetivety aho dia miverina eo ihany avy eo. Izany a! Aiza ihany koa ary kala kely? Adiny firy ve nama mividy zavatra any foana? Pain pâté amin'io ilay hovidiana fa tsy hoe anana mifangaro akory. Angaha kay ndry tany Paris na tany Dakar no nividy an'iny a? Tena hoe adiny 101 ny lona tany ihany. Ampoiziko very tany ilay kala tapak'olona ity. Azafady ramatoa kely fa tsy nisy an'ilay paty dia mbola nitady a! Impiry ary kala kely ity no tenenina hoe tsy ramatoa kely? Madelaingo hoe! Azafady Madelaingo a! Ary aiza ilay izy? Aty tompoko. Seigneur Jésus! Ah! Inona re ty e? Inona izao mampilelalela anareo izao e? Ah! Marina mafy na Zanahary be marenindreny inona aza tsy ho taitra amin'ny torimasony. Nenazy ity mila ho vaky ny ampongan-tsofiko. Ramatoa kely dia mikarantsana loatra ka. Marenina teo ty, marenina. Inona le olana? Ary aza dia mivazavaza be sao maty carte mère tsy lery eo. Hihi, nasaiko nividy pain pâté izy dia jereonareo, jereo, zao. Inona re ty re razako? Miaiky aho zay. Amin'ny fomba ahoana moa izany no tsy hampihetsika ny devoliko amin'izao e? Angaha moa tsy pain pâté io madama? Hum, ty tena tamba-wax tsy mahalala n'inon'inona mihitsy. Ala mikitroka taiza ary no nangalan-dry dada an'itony. Mety tany amin'ny holo tsy misy afa-tsy bozaka sy fotaka angamba. Ka ty ange ny pain e, de ty ny paty e. Hendrany ty. Moa diso ve aho? Marina kosa akia izany a! Ty pain a, de ty paty. Paty jaune. Amin'io a, nataony paty masaka iray chance. Chérie, pâte charcuterie nge nasaiko vidiana ity fa tsy paty jaune e. Sh! Angaha moa tsy tao amin'ny be molotra ity no nasaiko nividy? Ka tsy misy paty hoe tao aminy dia nijery tany an-kafa ako. Ny anareo koa nge kia efa hita fa badra mbola asaina mividy zavatra compliqué ihany e! Adinondry sahady izy le nasaina nividy menaka sy vinaigre 500 de nakambany tavoahangy iray menaka tapany sy vinaigre 500! De le couche pour adulte! Ha! Mba nanazava ery dadanareo hoe couche-n'olon-dehibe an! Hay hono ny teneniny amin'ny be molotra hoe couche ho an'ny vehivavy lehibe. Humm dia amin'ny maha-kondrana azy dia serviette hygiénique no nentiny avy any. Amin'io ny atolony an'i dada tsara mihitsy ilay izy. Tena hoe izay zavatra nirahana azy tsy maintsy misy tsy mety foana. Humm mahaletra mihitsy e. Io! Io sesefany daholo ny paty be an-dry iray sachet. Ataoko inona koa io? Soa ihany aloha fa 4000 fa raha zany no hoe ray alina ny solainy teo ndry ry kalakely hum. Zay ary aloha Pasitera dia mandra-pihaona indray. Ah, inona ity ataon'i kala kely? Ah, aleo akanisako eny fa manala baraka. Ô ry kala kely a, inona ity ataonao? Manala lamba tompoko. Inona ireto ahantonao eraky ny tokotany? Mahamenatr'olona nareo a, inona ary ity? Lamban-dramatoa kely hoe reo e. Ô ry laingo a! Ô ry princesse laingo a! Fa misy inona e? Tsy trano may tsy tany mihotsaka ka mihorakoraka sahala amin'inona akory dada. Ty guirlande apetrakareo amin'ny volana jolay ty no mampihoraka anako. Efa tsy misy henatra tsony moa zany izy ty ry princesse tsy mandray ravin-dena. Fa loza inona koa ary ty ataon'i kala kely e? Za nga moa miteny hoe eo ireo ny atapy? Ka efa feno ny kilaotin'i ramatoa be ny tady ao ko. Hanasa ny kilaotinareo mianakavy moa zany nangalako an'i kala kely taty hein? Ii, nisy zavatra nanahirana ahy fotsiny dia mba nasaiko nisasana ireo e. Na dia loza inona aza ve ry laingo dia kilaoty avy no tsy voasasa hein? Gaga kosa izany. Ho renim-pianakaviana ange ianao atsy ho atsy e! Dia kilaoty sy ba kiraro ve tsy voasasa hein? Madio ivelan'ny sahala amin'ny fasana. Tsy menatra anah ve ianao? Za lehilahy lehibe efa fotsy volo ty no hiteny anao resaka otran'izany. Ny kambana Tsy misy mbamba! Moa andevo vavinao io olona io? Hum! Tena manala baraka mihitsy nareo mianakavy a! Tsy reniny, tsy zanany! Tsy anino tsy aninona daholo! Catalogue eraky ny tany eto fotsiny! Tsy hitako izay nanasitrihana ny lohako teo raha nandalo izay sy pasitera. Olona avy aiza loatra nareo tony e! Kiala kely a! Eny tompoko. Avelao eo io, dia ndany ianao miakatra any ambony. Mama karakaraina fa mety mila anao izy izay. Eny tompoko ô. Tsy ilaiko manasa an'ireny intsony ianao amin'ny manaraka, azonao izay? Eny tompoko. Ianao kosa ry princesse zavody catalogue a! Lasa avy tao ny kilaotinao. Esory daholo ireo guirlande ireo fa manetry ny voninahitro. Mbola desambra vao ilaina ny guirlande. Ary farany a! Rehefa tsy voadio anao ny kilaotinao dia dory faty any! Na aza manao tsony! Manambany olona! Loha ngeza fotsiny fa hay poakaty! Eh! Mba nanahoana ary ndriko izay any ry vonombola kely? Salama ihany va re sa manahoana e? Mba matory, mitafy sy homan-kanina sa dia mandry fotsy? Efa ho herintaona sahady tokoa izay nandehanany tany. Mbola misy herintaona be izao. Ah! Tena malahelo mafy anjanako aho zany ka. Raha ny firesak'ingahy Rapanarivo aloha dia toa mba olon'Andriamanitra ihany izy e. Nefa iza moa no mahalala? Le voatavo mota be ty ato mierotra tsy misy mahaory azy akory. Tony angamba natelin'ny voay ny feon'ny fieritreretany ko. Hum. Aleo mihitsy aloha ho domina mafy fa mierotra mandreraka. Ih! Ih! Ry lanitro ô! Toa mbola mierotra ihany. Fa olona inona ary ity e? Ô Razefa! Ô ry Lezefa be ty a! Izao tokoa va re le hoe matory maty e? Zefa hoa! Zefa! Efa hoe tsy misy volanareo izany hoa aty. Aleo manaraka rangaha karakaraiko indray nareo a! Tena tsy misy hoa aty. Aleo dabohako amin'ity ondana ity fa mihorakoraka manaitra zaza tsinona ka. Ay, ok marina e! Mifona tsy hanao intsony aho e! Marenina teo ry le adala be ty a! Ary aiza zany? Aleo aloha asiako fipetrahana mihitsy ka no. Aty amin'ny afobe tsika izao. Tsy ho ela dia ho avy hihinana anao eo ny biby be maro loha. Hay, hay, ianao izany no tanan-kavanan'i Losifera? Kenday koa ity fa ny olona ato mivadibadika fotsiny, miady saina amin'ilay zanaka vavy any an-tany lavitra any. Izy misonanika tsara tsy manan-javatra manahirana. Pery a! Pery a! Hatory ange ny ataontsika eto e! Fahotako ary ve raha za mahita tory moa ianao tsy mahita? Eny o! Miadan-tsaina tokoa ny olona. Marina mafy na parasy manaikitra aza tsy henony intsony. Asa mety efa hody boay ngamba ny eny-tony. Inona zany le tena olanao e? Toa tsy azoko ihany a! Za sa le parasy tsy manaikitra ahy? Enao ambongady no olako raha tianao ho hay e! Amin'io miesona velona tsy. Ka tokony hoe matory aho zany de masoko iray mikipy matory de ny iray mihiratra manotrona anao? Eh de aza mierotra! Sahala amin'ireny mandrangitra ahy ireny ianao. Eh, ohatray! Zo fototra ange izany ramatoa ty e! Aa, akombony ny vava dia matoria ihany fa s. Eh, lozanao ry Piery a! Lahatory tsara no nitairinao a! Tapa-tory indray aho, terenao maina fotsiny ikipy. Mba rariny ve izany Andriamatoa Filoha? Aa, mangina teo hoa e! Eny indray ary moko. Aiza ry kiala kely le crédit nasaiko novidian-dry a? Eo e! Io ambony latabatra io madama. Dia io koa ny famerim-bola. Ohatray. Crédit arivo ariary ve dia mbola hisy famerim-bola? Tsy haiko re madama fa io ilay izy a. Ô ry kiala kely a! Sao kosa ary ilay izy ataon-dry fananina mihitsy e. Crédit hoa fa tsy beni. Ah! Tena apondra avy any an'ala marina le ty e. Tsy henoko tsara madama. Ny an'i Tony izany ny loha be atao haingom-batana fa tsy ampiasaina? Ity sofin'ny elefanta be ity tsy mihaino fa haingon-tsehatra fotsiny. Sa nen'ity ny lavakorona no mihaino? Ah zalahy, halako izao. Tompo ô! Za ve mahalala moa e? Inona ihany izao ry Arilalao a? Inona no ataon'i Kialakely aty ambany aty? Hozy izy madama hoe rehefa avy mampandro an'i Zanaharibe hozy izy dia midina mikosika trano. Mangina ty. Iza kely eo ry Kialakely? Za. Angaha ianao tonga sahady? Aleo ty tohizako ry Kialakely dia lasa ndry miakatra any amin'ny mama. Eny madama. Ianao zany dia manao ny lalitra tsy ho vorona mihitsy a! Fa misy inona indray e? Nahoana ny reniko no tevatevaina ohatran'izany? Sao adinonao ary fa ny lova sy ny harena avy amin'io ramatoa vingavingainao io ange no nihariako sy mbola amelomako anareo hatramin'izao e! Misekoseko ery ramatoa be mitaky hofantrano eny Ambohimangakely sy sy eny Amahazo rehefa faran'ny volana nefa Zanahary be a Zanahary be! Hay tahaka izany no nandraisanao ny reniko? Hay e! Ianao koa o! Mba vava latsaka re iny a! Romotra ery nareo ataon'ikala kely hoe ramatoa be sy ramatoa kely, nefa izany no nanaovanareo ny reniko? Vehivavy marivo salosana tsy misy ilana azy tony! Aoka moa izay ry dada a! Anaovana rano mafana ve aloha ianao e? Ie! Ataovy mangotraka tsara ny rako mitava be anao io! Ataoko mahalala maha ramatoa be alikala kely iny androany. Manondrana foana isak'izay mahatsiaro. Manahoana nareo mivady? Manahoana ianao? Ingahy Andriana marina, salama ihany ve sa manao ahoana? Eny hoa. Salama ka. Nareo manao ahoana? Andeha ho any an-tsena ve izy izany e? Ao miakara dia entiko any nareo. Mbô hitaingina tomobile ihany amin'ny fiainana eh. Zay nge maloto be ka sao dia handoto ny tomobilinareo tsara tarehy eo ko. Ah, Eny hoa. Ndao miakara fa tsy olana io e. Rehefa maloto diovina indray. Ohatray. Ary lasa aiza Razefa teo? Aty aho e! Angaha tsy ato aoriana ato no miakatra? Tsy any ka! Misy varavarana afovoany ity dia eto nareo no miditra. O, oay! Hay va re tsara tarehy tahaka an'izao ity tomabile? Aleo asoriko ny kapako sendra maloto ity izy. Dia iza indray no hiverina haka an'io kapa be anao io aty avy eo e? Tsy maninona izany, diovina ihany avy eo e! Ee, midira re Razefa a! Mandany leran'olona fotsiny, eo ny be fihetsiketsehana be eo. Raha mba nandresy tamin'le loka aho zao mbô nividy koa ka no. Ee, valala any an-danitra no asiana sira. Inona ny vaovaonareo ry izy mivady e? Efa mba tsy tia lokaloka tsony ve zao ingahy Razefa sa mbola manao ihany? Aa, tsy namany aho. Tsy omeny pery mitazom-bola tsony koa aho de mijaliko. Za ange ingahy Andriana tena mampalahelo kely e. Iharan'ny herisetra za miresaka aminao io. Ee, mbola aiza no ahazo anao e? Mihetse-mahery eo ihany. Atao anatry ny ho avy ireny e! Reo ankizy ireo mba jerena izay hahatafita azy. Fa ahono tokoa ary ingahy Rampanarivo a! Manao ahoana aloha le tokan'ny aiko any izay e? Mbô tamana ihany ve sa dia manao ahoana e? Tsy nampitondra taratasy ve moa izy? Humm, andraso tokoa. Aiza no nasiako azy teo? Humm, ty, ty eny. Ty misy taratasy avy aminy de misy ray alina kely ty. Ndrô! Humm, vola nomeko azy iny hoe mba hividianany mofo de notehiriziny tany de io nomeny anareo indray. Ndry, matesa lohanao anie aho sombinaiko e. Efa impiry zay dia mampitondra ray alina kely foana. Vola omeko anazy ireny mba hamidimidy ny mofo saingy malahelo ireto zandriny angamba izy dia tsy foiny laniana e! Eh, tsy efa vehivavy lehibe izy ihany izay? Mbô hendry ihany sa manao ahoana? Izy kosa tena hendry sady tena isaorako anareo a! Mahavita tsara izy amin'ilay fikarakarana ny reniko. Tsy mbo afaka mihaona kely tokoa ve hoa zay e! Efa mbo herintaona ihany zay ko! Tena manina azy mafy ange zay e! Indrindra moa reto zandry keliny! Eny hoa! Tena saika entiko aty mihitsy izy saingy manao tsy dia salama mama aho e! Ay! Ein, takany reraka be izy. Asa mety miakatra angamba ny tension-ny. Ouay! Aleo fa amin'ny fiverenako aty amin'ny manaraka dia entiko mankaty izy e! Aza, aza manahy nareo e! Eny re e! Fa hono hoa, angaha tsy mety raha zahay no entinao miakatra any mba hijery azy e? Tsika mianakavy ve dia andeha ho entin'irongaronga any daholo koa e! Humm, nahoana moa raha za rery no mandeha e? Esy, nenao tsy alahelon-janaka fa fitiavan-javatra fotsiny ko! Humm, Ka raha ianao ange no any, ianao tsy mahazaka tomobile, sao heverina ho akaiky ary ty Antananarivo, za efa mba za-dalana. Ny tsaratsara kokoa ho ahy izy no entina aty, amin'izay kosa mba mahita azy ireto zandriny ireto e! Ao fa entiko izy amin'ny manaraka fa aza matahotra e! Kiala kely a! Ô ry kiala kely a! Ô ry Bema a! Ahoana Mate? Efa bema mihitsy ve kay nareo vao mivoaka avy any a? Ka mbola tany ambony aho Mate a! Mandeha any ry akao rano a! Ary rano madio moa sa rano maloto? Ataoko inona ry ty rano maloto a! Amin'ny siny ary ve sa amin'ny koveta e? Oadray! Inona ny ilako rano iray koveta e? Ay! Amin'ny siny izany sa amin'ny zinga ary e? Aa, amin'ny kaopy akia! Sy! Rano mangatsiaka moa izany sa rano mafana? Rano mangatsiaka hosotroiko! Rano amin'ilay robinet moa sa rano amin'ny frizidera? Ndry kiaky ô! Aa, ajanony ka! Tsy mangetaheta indray aho. Lasa ndry mandeha any. De miakatra any ambony ve aho sa manao raharaha aty ambany Aa, ve? ze ataon-dry ihany tsy raharahako e! Na hamono tena azy ndry tsy raharahako. Hors de ma vue, lasa! Ah! Tsy haiko ny dikan'izany a! Aleo miala fa sao dia tora-bato ny dikan'izany ka! Ha! Ramose ô! Ramose a! Madama a! Madama a! Misy inona ry kiala kely ty a? Inona ity mampikoropaka anao? Bebe! An? Te- tena marary be bebe! Zany ve? Ah, loza izany. Ndao ary tsika mianaka ho any haingana. Arahabaina ramatoa be naharava tendrombohitra. Izy, bon débarras any. Fa ahoana tokoa aloha no nahatonga an'izao e? Ohatran'ny tsy à la page ny sipa a. Nampifamadihako ny boatin'ny fanafodiny retsy a. Efa nisy herinandro izay. Dia izy narary mafy io. Nitsipaka tsikelikely rehefa lany tanteraka ny charge. Wow! Bravo! Ary tena manao ilay madame Harilalao a! Tsy maintsy kiala kely ny voaendrikendrika amin'io dia dehors koa io avy eo. Antsika sy ndry amin'izay ny tanàna. Teo aloha ny dimy e! Tena hoe ary mba moramora aloha e, anaty fahoriana. Sao misy maheno eo izany. Akamban'ny Ingahy iray eo ny lohantsika sy nareo. Hum. Ok. Mazava. Ahita tsara ianao ramatoa be. Aleo aloha hiatrika ny fahoriana. Rehefa tsara levenana na maty dia hita eo ny tohiny. Oay, loza. Ohatran'ny nisy olona ange tao ambadiky ny varavarana tao e. Aleo hoe jereko kely e. Mhm. Iza koa ary ny olona ao e? Sa matotoa an'i Zanahary be e? Hmm, iza mahalala raha sendra kiala kely no mihaino resaka ao? Dia iza nefa izao no hitan-dry tao ka? Hum? Hmm, tsy nisy n'iza n'iza tao ka. Iza moa no mahalala? Ary inona ity mampangovitra ny kiala kely? Jereo ity ianao fa tena mitsonika any an-tsembohana. Ity misy mouchoir dia fafao aloha ireo. Ka ho entan'ny ramose any amin'ny polisy hoe aho fa namono an'i bebe? Zany ve ozy ramatoa be? Migadra any anaty trano maizina be hoe. Dia tsy hahita an'i dada sy mamanay intsony. Aa, andeha hody any aminareo aloha tsika. Ay, voaroaka fotsiny aho zany. Aa e, hifampiresaka amin'ireo ray aman-dreninao tsika. Ary aza matahotra aloha ianao, tsy avy aminao izany ny nahafaty an'i mama. Efa haiko ny nahafaty azy. Ay. Hum, ny alehantsika aty a, hifampiresaka amin'ireo ray aman-dreninao. Misy centre izay andefasako anao. Any ianao afaka mianatra zavatra be dia be. Rehefa lehibe sy mahaleo tena ianao a, dia miasa sy mivelona tsara amin'izay. Afaka mamaly babena sy manampy an'ireo zandrinao ihany koa. Zany ve ramose? Mhm. Tsy ho any amin'ny polisy izany tsika? Aa e! Esory ao an-tsaina izany. Ay! Ah, hody any aminareo hoa tsika. Ay! Raha manaiky ary izy mivady dia ampidiriko centre miaraka aminao koa ry zandrinao. Misy namako vazaha izay a, mitantana centre be matanjaka izay dia afaka manampy anareo izy. Ah, misaotra betsaka ramose a! Ah, sombiny ihany izany manoloana ny soa vitanao tamin'i Mamy e. Aza manahy ianao fa hanampy anao amin'ny lafiny rehetra aho. Nanafatra koa mama hoe misy didy miafina hono napetrany ho anao. Io anefa tsy azo jerena raha tsy any amin'ny notera ihany. Eny e, jereko miandalana ny handaminako an'izay. Rehefa mipetrapetraka ny zavatra rehetra, ampitaiko aminao eo ihany. Mazotoa manasa mankafy fiainana tsara ery ramatoa be sy ramatoa kely zany a! Za kosa ry dada aza mba atao anatin'izany a! Kala kely aza efa tsy fidiny. Nareo sorena ery rehefa zay mametapetaka anarana nefa nareo koa aza mba manao ihany koa. Nandrasako ihany izay fahatongavan-tsainanareo. Samy mody adala daholo. Tsy hisy hitrotra amiko izany nareo tamin'izay nahazo an'i mama. Angaha moa tsy efa kiala kely ny namadika ny fanafodiny e? Tsy efa nesorinao tato izy? Aza kiala kely tsy manan-tsiny no ataonao alaolana e! Reo sofiko reo no naheno anao nitantara tamin'laingo hoe ianao no namadika ny fanafodin'i mama. Tonga tamin'izao ve tsika ry Arilalao an? Ekeko hoe olo-mody mama, 96 taona, saingy tsy anjara asanao kosa ny manapitra ny androny e! Zay ary dada zany le. Sao mba diso fihaino kosa re enao a! Tch! Raha ny hatezerako no nampihariko a, dia nogadraiko mandra-pahafaty aina ianao. Saingy vavy antitra io ve no mbola hanefa sazy ihany? Huh! Na hiodin-kavia koa na hiodin-kavanana a, renin-janako foana ianao. Fa onitry ny zavatra nataonao kosa dia miala ato amin'ity trano ity nareo! Mandeha mipetraka any ambanivohitr'i Fianarantsoa. Any nareo mamboly sy miompy. Eny, mamboly sy miompy ary miasa tany. Antray kosa, dia ahoana izany ny fianarako, ny namako? Nivadika marina ny globe. Ie, tena nivadika ny globe! Ramatoa Beharilalao sy Princesse Zavoty hivadika Tambahoax hitrongy tany any ambanivohitra. Kialakely le namavona kosa no lasa tompon'ny trano. Inona tsara hoe? Hum. Nanao didy miafy ny mama. Ah! Ataovy sérieux? Marina ve zany? Ie, nomeny an'i Kalakely ny atsasak'ireo fananany. Andrekaky ô! Namafisiny mihitsy hoe titran'ity ihany koa. Rehefa feno 18 taona izy maka ny fananany fa amin'izao aloha ampanofaina ny tranony mba ahafahan'ireo ray aman-dreniny miary amin'ny fiainana sy ahafahan'ireo zandriny mianatra ihany koa. Za kosa efa nividy tany any Fianarantsoa. Hanangana grossiste any aho dia hipetraka any tsika. Tsy misy hoe fianarako, namako, any tsika mipetraka, tapitra! Antray! Inona koa ity mahazo an'i Neny? Neny a! Neny, ampio aloha ry Dada a! Miantsoa haingana aloha nareo dokotera malaky e! Eh, mbola vao zay ve dia mitsipaka sahady e? Neny a! Toa poulet de chair kely. Ndrekaiko hoe maninona ary Neny? Koseho fotsiny ny tanany sy ny tongony. Neny a! Mety tratran'ny tazokarena io. Tena lanaka, tsy reko intsony ny lamosiko. Mazana ity ry Neny a! Tsy nampoiziko ohatran'izao mihitsy ny niafaran'ny fiainako. Neniko akia ny vitako a! Sahala mpiasa ny anaovan'i dadanareo antsika ato. Inona no maha samy hafa amin'izao amin'ny any am-ponja? Izao tokoa ve ny atao hoe karma? Hum, izao aho ity vao tena princesse rodana. Tsy zavaoty intsony fa angamba losifera mihitsy. Ie, lasa sakasaka endrika tokoa ndry, miaraka amin'ity tafo-trano manao endriky ny tendrombohitr'i Tsiafajavona. Mbola misy dikany ve ny fiainako e? Jereo ny hohako, sakamalao aza mbola tsara jerena. Ny hodi-tava maintin'ny fidanian'ny andro eny an-tsaha. Tongotra koa azy tiako. Sahala amin'ireny saonjo ramandady ireny. Za marina ange hoa naheno vaovao le netsehina omaly iny e! Hoe misy inona akia a? Tantarao ihany aloha mba hanalana amoamo e! Ka henoko hoa dada niresaka tamin'le vazaha namany ao amin'ny centre. Hay kay ty kiala kely lasa any andafy ary efa hiverina tsy ho ela hony. Maty aho marina mafy. Aza mba miteniteny foana retsy a! Poa! Poa! Ie, efa ho avy tokoa izy. Mety amin'io herinandro io. Tonga hamaly babena an'ireo ray aman-dreniny hono. Sady hanatitra fisaorana ho ahy. Nilaza koa aza izy fa hoe hanomana raharaha hoe ny tena mahamaika azy niverina. Raharaha inona koa izao izany? Hanambady hono kala kely e! Nahazo vady amerikanina manko izy. Zanak'ilay namako tao amin'ny centre ihany. Dia nisafidy ny hanao mariage eto Madagasikara hono ry zareo fa any Washington kosa no hipetraka. Maninona tsara? Zany e! Chut! Tsy rariny izao. Miangatra ny lanitra. Za ve sipa manja kely zanak'i Arivo tsy mahazaka vazaha? Kiala kely tambahoaksa tary am-paladiako tary no nahazaka vazaha? En plus amerikana! Mbola hoe hipetraka any Washington koa? Zara ndry aza tsy hoe Dubaï-ko. Aa, efa any an-dafy foana koa rangaha zany an! Efa mitaingina roaplanina foana. Zay! Zay toe-tsainao zay no tsy nahatafa anao. Tsy mbola nahay nandray lesona foana ianao io. Mbola tsy nahay nitondra tena ihany an! Ireny zava-misy ireny dia anatra ho anao. Aza dia manambany olona. Nalenin'ny reniko moa nareo nisy nety nandray ravin-dena nikarakarana azy, nefa nareo dia zanany, zafiny. Kialakely no nanaiky nihosona sy niara-niady taminy. Zay indray dada. Zao nanaovany didy miafina. Nambanianareo kialakely hoe dondrona sy mavomavo. Niezaka izy dia mivoatra. Zao kialakely mamiratra sy lasa lavitra. Zao iainanareo zao ny hamafin'ny adin'ireny tambanivohitra ireny. Tena asa mafy sy mila fikirizana. Raha tsy izy ireo tsy homana sakafo ara-pahasalamana sy vokatra biolojika nareo. Dikan'izany, aza dia mifanambanimbany e! Samby amin'ny valerany. Enao koa ty dia mbola misahirana manampy trotraka ihany ka. Tsia an! Fitiavako anareo no mbola nanarako anareo. Raha ny hatezerako marina mafy tsy nogadraiko tany ianao. Fitsinjovako an'io zaza io no tsy nanagadrako anao. Ianao reniny koa mila manova famindra fa manome fampianaran-diso. Mbola ho lavitra ny lalanao ry laingo. Mbola tsy tara ianao raha miova. Aza variana amin'ny zavatra tsy manjary rehetra ity. Aza manjehy ny andro lava hoe zanak'i Rapanarivo aho dia tsy azo atao n'inon'inona e. Tadidio, kodiaran-tsarety ny fiainana. Ny ambony mety ho lasa ambany, ary ny ambany mbola hiakatra ambony. Ekena e. Mila ankatoavina ihany koa izany e. Reketa ao am-po ary entina miaina. Ndana tohizo ny asa, mandeha ny lera. Indrisy, nidina ambany dia ambany ny taham-pavitrihako. Loza izany kialakeliko inona moa e! Angaha misy azon-dry atao afa-tsy ny mangorera sisa. Ndry tototry ny fotaka. Iza akia ny amerikanina hitan-dry aty? Tsy meloza a! Ary iza izato kiala kely manatona mankaty amintsika ry Pery? Le rangahy be ity. Eo dia tsy menatra akory lozana mijery kiala kely. Tsy ny asa no atao. Ka manitsy mankaty amintsika ange hoa izy izany e! Dada sy mama, adinonareo sahady ve aho? Oay! Vao telo taona ange izay e! O re olona e! Oay! Ny zanako marina! Ny zanako! Andray! Tsy efa miteny anao aho fa vonom-bola le kialakely. Andray! Eny dada, za tokoa le kialakely. Fa tsy kialakely tambanivohibavy lazaina ho mavomavo sy boton'olona intsony a! Indray re tsy tia Efa kialakely nivoatra sy avy nandrato fahalalana maro. Faly be mihitsy nge zay e. Ah, tsy ho fihiniko mafy nareo mivadika. Ie. Tonga soa retsy a. Mamy anie izany e. Fa sao dia mandoto ny akanjonao aloha izay anaka. Aiza Eny hoa. koa e. Avia aty nareo. Izao lotonareo izao no nahatoa izao ahy. Ndro. Iny tananao miepaky ny asa iny nampisondrotra ahy ambony. Ireo ranomasinao mipatrapatraka ireo no onja nanosika ahy ho lasa lavitra. Nahavitako niampita ranomasina. Ehe, toa hoe tany an-dafy tokoa hoe ianao anaka? Eny hoa! Nitaingina ropilamina izany? Eny ry dada malalako a! Eh. Etsy nareo fihiniko mafy ka! Eh. Efa tonga ikalakely hamaly babena anareo. Ndry! Tafita zanako e! Tafita ikalakely e! Efa tany an-dafy ikalakely e! Oe! Fa na dia izany aza e! Aa! Aza dia mihorakoraka eo ianao ry Zefa a! Ahoana e? Ambaran'ny olona ho lasa gaigy eo ty ianao ko. Avelao kosa izy hibitaka ry Neny a! Eny hoa! Nahatafita an'ikalakely hono izy ange e! Nifarana teo. Ikalakely. Nosoratan'i Njarasoa Mioralalaina Patricia. Novelomin'i Salohy. Vanintsoa. Anjariliva. Onimihaja Nirina. Niaraka tamin'i Nirina Rochelle. Le Mec. Ary Tahinanantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanantontosa.